Ny Tohivakan'ny Fahamarinana sy ny Fikambanan'ny Mpiara-mamaky ny Baiboly ary ny Fikambanana Mampiely Baiboly eto Madagasikara dia faly manolotra anao ity fandaharana ity. Fantatrao va fa mamatonalina izao? Andro fahatelo. Mamangy antsika Andriamanitra amin'ny alalan'izao fandaharana manokana ifandrombonan'ny Tohivakan'ny Fahamarinana, ny Chaîne d'Honnêteté izany, miaraka amin'ny Fikambanan'ny Mpiara-mamaky ny Baiboly eto Madagasikara sy ny Fikambanana Mampiely Baiboly Malagasy. Mamangy anao ny Tompontsika. Mbola tena mamatonalina eto amin'ny firenentsika ankehitriny e. Eny fa na dia efa 65 taona tokoa aza izao no nahatongavana niverenan'ny fahaleovantenan'ny Malagasy. Tena miara-miaiky tsika fa aizim-pito no manarona ny tany rahavako ô! Izao anefa e, tsy foana ny fanantenantsika. Satria nahoana? Satria tonga Jesoa ilay mazava, ilay fahazavan'izao tontolo izao, tonga Izy miposaka avy any amin'ny avo ho antsika. Tena tiany indrindra raha hamirapiratra amintsika izay mipetraka ao amin'ny maizina sy ao amin'ny aloky ny fahafatesana izany fahazavana izany. Ho antsika kristiana malagasy, inona moa rahavako no adidintsika ao anatin'izao fankalazana ny faha-65 taona niverenan'ny fahaleovantena izao? Tsy ny hiteny fotsiny hoe tia tanindrazana isika e! Fa ho fahazavan'izao tontolo izao mihitsy, ho fahazavan'ilay firenentsika e! Rehefa nohazavain'i Kristy tsika tamin'ny alalan'ny fifandraisana taminy dia tiany mba hizara an'izay amin'ny hafa. Antsoin'Andriamanitra manokana isika sy ianao anatin'ity fotoam-pankalazana lehibe ity. Antsoin'Andriamanitra isika hanazava ny hafa. Ka izay fanazavana izay, izay fahazavana izay mihitsy no hanitsy ny diany ho amin'ilay lalam-pahasambarana atoron'i Jesoa. Misy lalam-pahasambarana atoron'i Jesoa efa raisintsika sy ianao anatin'ity herinandro ity ao amin'ny Matio toko fahadimy ao. Andro fahatelo tsika sy ianao anio handinihantsika an'izay lalam-pahasambarana izay. Tsy ho an'ny olona manokana ihany anie izany e! Fa tena hoe misokatra ho an'ny olona rehetra ary ho antsika koa. Ka ndao hiainantsika dia zaraintsika. Matio toko fahadimy andininy fahadimy no andao hiarahantsika sy ianao mijery anio an! Mialohan'izany nefa, andao hiaraka hivavaka fo hoe isika? Andriamanitra Rainay a, misaotra Anao indrindra amin'ny anaran'i Jesoa Tompo izahay afaka mandray ny Teninao, sokafy ny vavahadin-tsainay dia mitenena amin'ny tsirairay avy. Ho fantatray tsara ny andraikitra apetraka ao aminay amin'ny maha Kristianina Malagasy anay, n'aiza n'aiza misy anay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Andao ary anie ho vakintsika sy ianao izay e! Matio toko fahadimy, andininy fahadimy, izay ilay tenin'Andriamanitra hodinihantsika fohy amin'ity anio ity. Vakiko aminao amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Sambatra ny malemy fanahy fa izy no handova ny tany. Lalina be anie rahavako fa tamin'ny andron'ny Jiosy tamin'ny fotoanan'i Jesoa tany an, na amin'ny vanim-potoana ankehitriny mihitsy koa aza dia tena zavatra toa mifanohatra amin'ny fenitra, amin'ny fomba fijery eo amin'ny tontolon'ny fiarahamonina io lalam-pahasambarana lazain'i Jesoa io. Sambatra hoe ny malemy fanahy fa izy no handova ny tany. Moa tsy mampikikika ny any anatintsika ve izany? Hitantsika ombieny ombieny eo manodidina antsika koa fa ohatran'ny mifanohitra amin'izany no misy an! Toa ny mahery teny, ny be filaza, ny mahay mampanjaka ny heviny, ireny ange no eken-teny ka ohatran'ny lasa tompon-tanàna e! Moa tsy izay e? Azo antoka anefa ravako fa izaho an, tsy lany andro velively ny tenin'Andriamanitra. Tsy hoe akory lany daty ilay izy, fa tena mahomby ny tenin'Andriamanitra, ny tenin'ilay Zanak'Andriamanitra, ilay mahefa ny zavatra rehetra, ilay Tompon'ny fahefana rehetra, nefa sady tena tia antsika koa. Ny dikany, tsy hanoro vohana antsika mihitsy akory Izy na oviana na oviana. Fa mila lalinintsika tsara izany ny hevitr'ilay teny hoe malemy fanahy. Fa ao ny vahaolana atoron'ny Tompo mba hahafahantsika sy ianao miditra ao anatin'ilay fahasambarana amin'ny fiainana misy dikany mamokatra ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Tena ohatran'ny tsy tian'ny olona, tsy mahasarika ny olona ilay hoe malemy fanahy satria amin'ny olona izany malemy fanahy izany ohatra olona resy ange ry se e! Fa izany tokoa ve nefy e? Tena olona resy ve izany malemy fanahy? Matetika ny tsy fahafantarantsika tsara ilay hevitry ny teny no mahatonga antsika tsy voataona hankatò izay lazain'ilay tenin'Andriamanitra. Raha tany amin'ny Testamenta Taloha izao an, Mosesy no ambara fa tena olona faran'izay nalemy fanahy. Hitantsika any amin'ny bokin'ny Nomery toko faha-12 ary amin'ny andininy fahatelo ary hoe Mosesy dia lehilahy nalemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra ety ambonin'ny tany. Fa olona malemilemy koa izany ity Mosesy ity e! Hum! Tsy izany velively an! Jereo anie Mosesy rehefa nijoro teo anatrehan'i Farao nilaza taminy hoe avelao handeha hanompo an'Andriamanitra ny zanak'Israely. Tena sahy le Mosesy ry se a! Jereo koa anie izy le tamin'izy tafaverina avy teny an-tendrombohitra nitondra an'ireo didy folo tamin'ny vato fisaka roa teny an-tanany. Naheno izy hoe Ary toa misy fety hafahafa ireto zanak'Israely ireto, hay kay zareo nanompo sampy be tao, nanao ombilahy kely volamena ho azy ireo zareo. Fa moa tsy tena zava-mahatahotra ange no nipoahan'ny fomba fipoahan'ny fahatezeran'i Mosesy tao tamin'izay e! Nefa dia lazaina hoe tsy misy malemy fanahy hoatran'i Mosesy. Ny dikany, tsy hoe olona tsy misy fihetseham-po anie izany ny dikan'ilay hoe malemy fanahy e! Na sao dia eritreretinao hoe olona voan'ny be manaiky? Tsy izay. Raha mijery an'i Jesoa indray tsika, ndao anie tsika hijery ny ohatr'i Jesoa Kristy. Jesoa ilay miteny amintsika any amin'ny Matio toko faha-11, ao anie vakiko aminao ny andininy faha-29 sy 30. Matio toko faha-11 andininy faha-29 sy 30, hoy ny Tompo Jesoa hoe, Ento ny ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po aho dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Jesosy izany no miteny amintsika hoe ndao hono hianatra aminy. Izy no ilay malemy fanahy tsy miavona am-po. Rehefa ny karazana fahalemem-panahin'i Jesosy no arahantsika dia mitondra fitsaharana aty anatintsika izany. Mitondra fitsaharana eo amin'ny fiainantsika. Andao anie jerentsika sy ianao akaiky kokoa ny fiainan'i Jesoa tety ambonin'ny tany e! Mandinika an'i Jesoa tsika. Nisy fotoana, indroa mihitsy aza, indroa mihitsy Jesoa nampihatra fahefana goavana tao amin'ny tempoly. Nanjera ny latabatra, nandroaka an'ilay biby nataon-dry zareo tao. Hum! Nisy latabatra fivarotana samihafa tao. Dia noroahan'ny Tompo izany. Raha izany no izy, ary tsy midika mihitsy izany ilay hoe malemy fanahy hoe milefitra amin'ny zavatra rehetra, fa inona ara ny heviny e? Inona ny hevitr'ilay hoe malemy fanahy? Raha ohatra ka jerentsika amin'ny teny fototra niaviany io teny hoe malemy fanahy io, dia toy ny hoe manana hery voafehy, izay ilay heviny. Izany hoe mazava fa misy hery lehibe ao an, kanefa io hery io tsy ampiasaina fahatany fa misy ampifantohana an'ilay izy, ampiasana an'io hery io manokana. Hitanao ohatra izany izao, ohatra akaiky raisintsika sy ianao. Asa ianao raha efa nahita an'ireny cirque ireny, ilay fampisehoana isan-karazany ireny dia amin'ireny misy karazam-biby ohatra hoe ours be, bera. amin'ny teny gasy, na misy lion, liona. Dia ohatry ny ahoana ireny liona sy bera any anatin'ny fampisehoana ireny? Tsy hoe ange akory lasa tsy manan-kery n'inon'inona ilay biby e, fa voafehin'ilay tompony, ilay mpibaiko azy tsara izy, dia ampanaoviny an'izay tiany hatao. Ary izay ihany no ataon'ilay biby. Hitanao, ireny biby ireny lasa mifantoka amin'ny fankatoavana an'ilay tompony. Entiny hampifalifaliana ny mpijery, izay ny ampiasany an'ilay heriny lehibe. Dia variana daholo ny olona. Ho an'i Jesoa, tena Andriamanitra anie Jesoa e! Andriamanitra tonga tety ambonin'ny tany. Nanana ny fahefana rehetrarehetra izy. Afaka mihitsy io Tompo io hoe tsy niaritra ny mafy tamin'ilay nampijalian'ny mpitondra fivavahana jiosy azy sy ny nampijalian'ny miaramila romana azy. Afaka tsy niaritra an'izany ange izy e! Fantatrao moa, teny kely monja anie dia tonga daholo ny anjely namonjy an'i Jesoa manafaka azy teo amin'io hazo fijaliana nihantonany teo io, tamin'ilay fijaliana niaretany afaka nandripaka an'ireo olona mandreraka be ireo. Fa tsy izany anefa no nataon'i Jesoa, fa ahoana? Ninia an-tsitrapo izy. Namela ny tenany ho kapohana, ho roràna, ho tevatevaina, tenenina ratsy, navelany hiseho izany rehetra rehetra izany. Fa tsy niloa-bava ilay Jesoa antsika e. Tsy niloa-bava Izy, tsy nanohitra na dia kely aza mba hahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra Rainy, hitondrany hatramin'ny farany ny helokontsika olombelona teo amin'ny hazo fijaliana. Izany hoe nofeheziny izany ilay heriny hanatanterahany ny sitrapon'Andriamanitra, vokatry ny fitiavany antsika. Izay ilay fahalemem-panahin'i Jesoa tiany hianarantsika sy ianao. Ny dikany an, ilay fahalemem-panahy izany dia fanekena ny hampiasa ny hery sy ny fahefana ananantsika ho tsy ho an'ny tombontsoa ho an'ny tenantsika manokana fa hikatsahana ny tombontsoa sy ny tsara indrindra ho an'ny hafa. Izay ilay nosoratan'i Paoly, ilay nosoratan'i Paoly mazava tsara any amin'ny Filipiana toko faharoa, andininy fahadimy hatramin'ny fahavalo, manambara ny amin'i Jesoa hoe, Aoka ho ao aminareo izao saina izao, izay tao amin'i Kristy Jesoa koa, izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra aza, dia tsy nataony ho zavatra hofikirina mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra, fa nofoanany ny tenany tamin'ny nakany ny endriky ny olona, nakany ny endriky ny mpanompo sy nahatongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona. Ary rehefa hita fa nanatarehy olona izy, dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia ilay fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana. Ho an'i Jesosy izany, fantany tsara ny maha Andriamanitra Tompon'ny fahefana rehetra Azy, kanefa tsy nataony ho zavatra nofikirina mafy izay. Ndao izany ny ianarantsika sy ianao, fa izany toe-po sy toe-tsaina izany no afaka hitondra ny fiainantsika manokana sy hitondra ny firenentsika ho an'ny fitsaharana. Ataontsika sy ianao izay mitonona ho kristianina io ankehitriny dia samy hisaina, dia hahazo tsara any anatintsika any fa noho ny fahasoavan'Andriamanitra madiodio anie e, dia nomen'Andriamanitra zo sy andraikitra isika, nomeny zo sy andraikitra ho zanak'Andriamanitra. Araka ny Jaona toko voalohany andininy faha-12 hoe, izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Tsy hoe zanak'Andriamanitra fotsiny ianao na isika sy ianao fa miaraka amina iraka goavana izany, iraka goavana hoe voatendry ho masoivohon'ny lanitra isika, ambasadaoro eto Madagasikara sy eran'izao tontolo izao. Araka ny Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faharoapolo milaza hoe iraka solon'i Kristy isika, ambasadaoron'i Kristy. Toeram-boninahitra mahagaga ange izany rahavako e! Kanefa. Tsy omena antsika ho araraotina tahaka an'ilay ohatran'ny fanao mahazatra izay tena hita mihitsy ny maharatsy azy eto amin'ny firenentsika e! Hoe ahoana? Hoe mahazo toeram-pahefana ry se a, dia maika ery hamoky hamoky ny tena sy ny fianakaviana aloha fa ny vahoaka, ny hafa rehetra rehefa misy ambiny eo dia menakely eo ihany izy e! Humm! Tsy izay intsony e! Tsy izay ilay fisainana ampianarin'i Jesoa antsika, anomezany antsika modely tsara tarehy. Izao an! Ilay fahefana, ilay harena, ilay fahaiza-manao antsika, izany rehetra rehetra izany ange tsy misy, tsy misy antsika sy avy amintsika anie izany e! Fanomezana, cadeau avy amin'Andriamanitra avokoa izany rehetra izany. Ireo rehetra rehetra nomeny antsika ireo tsy ho an'ny tombontsoantsika fa ho an'ny tombontsoa ho an'ny hafa. Ny dikan'ilay hoe malemy fanahy dia ilay manafoana ny tena tahaka an'i Jesoa. Izany hoe napetrany an-tsitrapo, napetrak'i Jesoa an-tsitrapo ireo zo sy fahefana nananany ary nidina faran'izay ambany izy. Naka ny endriky ny andevo. Izany ange ilay izy ry sakaiza e! Naka ny endriky ny andevo teo anivon'ny fiarahamonin-draolombelona i Jesoa. Toy izany koa tsika, ndao rangahy hanaiky hidina, mahazo tsara ny zavatra iainan'ny hafa ary honena azy. Honena tsy hoe mitsetsetra fahatany fotsiny ny dikan'izany, ny fahorian'ny hafa, fa tafapetraka eo amin'ny toerany dia sahy manolotra ny sarobidy sy ny tsara indrindra aty amintsika mba hampiakarana ny hafa ho ambony. Izany ilay malemy fanahy. Tsy miady ny hampanjakana ny zoako manokana fa ohatran'i Jesoa notevatevaina nefa tsy mba nanevateva. Raha nijaly io Jesoa io tsy mba nandrahona fa nanao inona? Nanome ny adiny ho an'ny mpitsara marina Jesoa. Araka ny Petera voalohany toko faharoa andininy fahatelo amby 20. Ho ravako. Tsy hoe voan'ny be manaiky hoy aho aminao ny dikany antsoina hoe malemy fanahy fa olona mahafantatra sy mankafy tsara ny toerana nametrahan'ny Tompo azy kanefa tsy manararaotra, tsy manararaotra an'izany ho amin'ny fitiavan-tenany. Ny heriny kosa dia mirehatra ho an'ny tombontsoa ho an'ny fanjakan'Andriamanitra, ho an'ny voninahitr'Andriamanitra. Hitantsika ny nanehoan'i Jesoa an'izany tamin'ny nanadiovany tamin'ny fomba tena henjana ny tempoly tao Jerosalema. Ny tranoko, hoy Izy, atao hoe trano fivavahana, fa nareo toa manao azy ho zohy fieren'ny jiolahy. Tsy azo ekena izany amin'ny Tompo. Izany hoe rehefa tombontsoan'ny fanjakan'Andriamanitra, mirehatra mihitsy ny Tompo. Rehefa tombontsoan'ny tenany manokana, Mihidy izy, tsy izany mihitsy ny antom-pisiany. Izay ilay malemy fanahy. Raha miverina isika amin'ny lalam-pahasambarana atoron'ny Tompo antsika, tao amin'ilay Matio toko fahadimy andininy fahadimy hoe sambatra ny malemy fanahy fa izy no handova ny tany, dia mazava amintsika izany izao ny fenitra vaovao mila iainantsika kristiana rehetra e! Tsika kristiana malagasy mankalaza an'ilay faha-65 taonan'ny fiverenan'ny fahaleovantenantsika. O ry kristiana malagasy ô, tianao ve ny handova ny tany? Tianao ny hahita ny fahatsaran'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao andavanandro sy eo amin'ny fiainan'ny firenenao io? Tsika sy ianao ange no antsoin'ny Tompo e! Antsoin'ny Tompo hitombo amin'ny fahalemem-panahy na ambara tsotra hoe fanetren-tena. Efa nosaininao ve rahavako hoe Manahoana moa izany izao ny taranaka manaraka eo ny fandehany? Efa nosaininao? Lova ohatry ny ahoana no avelantsika ho an'ireo taranaka ireo? Efa nieritreretintsika tsara ve izany? Ndao araka izay tandrify antsika, tsika tsirairay mihitsy no hanapa-kevitra, samy hidina ny totohatry ny fanetren-tena ohatran'i Jesoa. Izay indrindra ange ny teny filamatry ny tohivakan'ny fahamarinana, fikambanana kristianina miady amin'ny kolikoly, miara-miasa amin'ireo fikambanana hafa rehetra izay mampijoro mazava fa Kristy ny fahamarinana. Tazomintsika ilay Tenin'Andriamanitra, ary tsy tazomintsika fotsiny fa tanterahantsika ilay teny filamatra. Ao amin'ny Tantara faharoa toko fahafito andininy faha-14 milaza hoe, Raha ny oloko, izay nantsoina ho amin'ny anarako ny Tompo, no avy hanetry tena ka hivavaka, hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony, dia hihaino any an-danitra Aho ka hamela ny helony sy hanasitrana ny taniny. Miandry anao ny Tompo ravako, miandry anao ny Tompo. Meteza ianao halemy fanahy toa an'i Jesoa. Dia handova ny tany ianao ary hitondra ny hafa ihany koa handova ny tany izay efa nomanin'Andriamanitra ho antsika. Fiadanana ho anao. Koa miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay andro hiavian'ny tompon-trano, na ho hariva, na ho mamatonalina, na ho maneno akoho, na ho maraina. Marka toko faha 13, andininy faha 35.